tamin'ny didy fanapahany izay navoaka ny 7/17/2020 namoahany fitsarana avy momba lalam-panorenana fanamarinana hita fototra makasika ny fahabangan'ny toerana filoha-lefitry ny CENI. Izany dia atao arian'ny fangatahana nataon'ny herakotomanana filohan'ity voamira mahaleotena misahana amin'ny fifidianana ity 12 Martsa lasa teo. Nanamafy ny HEC fa itery herakotonarivo filoha-lefitry ny CENI teo aloha dia avy tao amin'ny antenimiera-pirenena. Ka andraikitra ity voamira ity no mampafantatra izao fahabangatoerana izao eo anivony io androm-panjakana io. Marihana fa izay misolo ity mpikambana ity dia hitazona ny toeran'ny filoha-lefitry ny CENI mandrapatapitry ny fotoam-piasany. Taorian'ny fanambarana nataon'ny filohan'ny Rajoelina ny 7/17 teo makasika ny fepetra raisina hisorohana ny fipariahan'ny valana aretina koronavirus na COVID-19 dia namoaka filazana masivo malagasy an'ny Frantsa fa miato ny fanomezana visa ivanianana tia Madagasikara mandrapatonga ny lamina vaovao. Amin'ny alalan'ny fifandraisan-davitra no hiasan'ny mpiasan'ny masivo malagasy any an-toerana ho an'ny fikarakarana ny tontataratasy manomboka ny 7/17/2020. Manomboka ny 8/17/2020, ireo mpandray fisotron-dronono teny amin'ny birao ny tahirim-bolam-panjakana teny Isoraka, annexe PGA, dia andray izany eny amin'ny trésorerie ministérielle chargée de la fonction publique eny amin'ny 7/17 hectare.